Daholo tompoko, faly miarahaba antsika rehetra amin'izao harivariva izao ary miala tsiny tara satria tsy maintsy mandray ny hafatra vaovao avy any aminareo, nisy interview koa nataoko teo ka dia mifanjohy daholo tsika eto, andao ary an, andefa hira kely ankiray aho an, dia manomboka tsika. Eny ary an! Misaotra betsaka ny tarika Hazo Midoroboka amin'izany hira izany an! Fa tonga tsika dia hanomboka avy hatrany. Tena marina tsy hita intsony ny hoe avy aiza ny hanombohana an'ity zavatra ity na avy aiza ny hitaritana an'ity resaka ity. Ya, merci mon ami, merci mon bro. Ny tena marina dia izao, efa tena tonga eo amin'ny faratapony ny fahatezerana ny vahoaka. Zao ny zavatra teneniko anareo an, ny zavatra hiseho no lazaiko, ary eo tsika no mila mitandrina satria eo amizay ny ahitanareo hoe hay ty olona ity fopla tokoa, ary man- marina ny tenin'ingahy Fleury Rakotomalala. Ao anaty, satria le vahoaka hoa efa tezitra. Efa tena hoe tena tonga amin'ireny hoe fandorana, tsisy ny fifidianana, foana tonga de any amle toerana misy an'le hoe ceni, tratran'ny vahoaka ny bulletin precoché. Ary tsy tamin'iny toerana, tsy tany Tsihombe irery fa eran'i Madagasikara mihitsy tompoko. Era mihitsy tompoko. Anisan'izany na ny, zay no mahatonga an'i Tondro Lalatiana miteny hoe ah zay indray dia tsy maintsy lany. Zay no mahatonga an'itony olona tsy fanta-piaviana hoe anona itony zay dia tsy maintsy lany. Ka izao, ho antsika rehetra, ino ny teniko? Le tany, ohatra hoe amin'ny tanàn-dehibe, raha ohatra zao ianao miresaka ny hoe Tsihombe, de eo an-tampon-tanànan'i Tsihombe eo, sur fa tsy haharesy mihitsy ny kandidam-panjakana ary sarotra ny hangalatra. Mazava zay? Fa any amle ambanimbany volo mihatakataka, takan'ny cas anakiray tany Ambatofinandrahana zao, de tonga dia olona mpanara-maso nandeha hifidy le hoe handatsa-bato fa le voavidy vola, le mena vola, ko ny olona tsy manana ko, de misy solontenan'ny ireto le mafia manara-maso hoe inona no narotsaky ry, inona no narotsaky ry, ary jereo fa tena tetika fatin'alika le le isoloir natao ohatran'ny carton kely iny, tetika fatin'alika iny, tsy vitan'iny hoe iny araha-maso amin'iny fa miditra zany le olona de manao signal hoe ohatra hoe numéro un le izy zao de atao an'izao, de le manara-maso iny no manao hoe hum, de anona le izy de quatre ohatra, de quatre ohatran'izany de mody anona eo. De le solontenan'ny ceni amin'izany efa matahotra satria ingahy Dircab no anisan'ny mametraka ao, de ohatran'izay koa ny any amin'ny toerana hafa, misy olona manindry ary tena manindry. Tezitra ny olona de tonga amin'ireny fandoroana ireny, ary tsy ireny ihany fa takan'izay koa ny tao Ambilobe. Ary Antananarivo koa tsy lavitra an'izay. Niteny tery aloha hoe eo amin'izay nareo nahita hoe iza ary ny olona mpamadika. Milaza fa opposition nefa mpamadika. Efa mandeha ny resaka any ambadika any. Efa mandeha ny kozy bobaka any ambadika any. Mbola tsy avoakako, mbola tsy ho teneniko, fa efa miteny anareo aho zany hoe misy olona ao anatin'io soit disant opposition io efa vita resaka tany ambadika tany. Tsy ampoizinareo nefa efa nolazaiko teto foana. Fa henoko tampoka ny resaka hoe zao hono ny position an'i lery, zao hono ny azy, zao hono ny azy, de hoy zako hoe zany ve tsy midika hoe sakano le zavatra le ataon'ny olona, sakano le fahatezeran'ny olona. Ka izao, eo tsy mila fanadihadiana lalina hoe ahoana fa général national, iny le stratégie le henontsika tamin'ny Facebook iny hoe, tamin'ny réseaux sociaux iny hoe amin'ny dimy maraina de efa tonga de zay no manao an'le zavatra, ampianay nareo fa tsy olona ray ihany nareo. De iny le tratra tonga aty amiko iny ny sary, raha tianareo, zao an, henoy tsara, Ngiambola, Mbola, sefo fokontany, Ampefiloha, Ambohidrano, entre guillemets irery no nia- entre guillemets hoa an, no natory tao amin'ny biraom-pifidianana de tao daholo ny urne rehetra rehetra dia nataony ze nataony niaraka tamina ankizy vavy tao de ohatran'ny tonga saina le sipa hoe azoko alaina sary kay ty. De raha namar- naremarka tsara nareo amy dimy sy fahatelo, amy dimy, cinq heures vingt sept, manomboka manao bourrage d'urne amizay ny Ngiambola, sefo fokontany, efa navoakako any ny sarin'i Ngiambola miaraka amin'i Ngia Fidy TMH. Zany hoe Ngia Fidy zany tsy eo, fa Ngiambola zany hitanareo le nanao capuchon anorak bleu sy orange iny, de bourreny amizay le izy. de aterina iraky ny anona, zay no mahatonga an'le antony le hoe tsy mahazo miditra ao anatin'ny bureau de vote aloha ny délégué an'ny ekipa, tsy hoe ny ekipa fa ny délégué an'ny opposition, fa ny mazava ho azy fa ny délégué sy ny chef fokontany ao anatin'le bureau de vote efa olona olona an'iretsy daholo fa tsy hoe solontenam-panjakana na hoe inona na inona fa efa an-dry zalahy daholo. De ze tsy anazy tamin'ireny de nisoloina an-dry septambra, raha tadidinareo zay. Ao anatin'izany ny sefo fokontanin'ny Anosy Be. Eran'i Madagasikara ohatran'izay daholo ny zavatra natao. Nanam-pahendrena ny olona tany Antsihombe. Ety indray izany tonga dia ho resy ny antsika fa izao ny fandehany. Ka hiakatra amin'izay le vato halatra rehetra rehetra avy any amin'ny inona re filazana izany, avy any ambanivolo, le manodidina an'le tanàn-dehibe, tena miteny anareo aho, tena miteny anareo ary milaza aminareo fa na firy na firy vato azonareo teo amin'ny renivohitry ny faritra misy anareo na ny tanàn-dehibe misy ny faritra anareo de ho resy anareo. Averiko, ho resy ianareo satria ny ohatra fotsiny, eritrereto ary any Ambatondrazaka, nahazo an'i Fidèle iny, nampian-drahalahy trois fotsiny ny 88 izy teo dia lasa 388, tratra. Tsy possible mihitsy zany hoe Fidèle Razara Pierre ho resy any Ambatondrazaka, tsy possible zany. Tsy possible mihitsy zany hoe Rossy ho resy ao amin'ny ao amin'ny quatrième arrondissement. Tsy possible mihitsy zany hoe Harifidy Ramanandraibe ka ho resy amin'iny faritra Nanisana iny Analamahitsy sy ny karazany iny, cinquième arrondissement. Tsy possible zany. Tena teneniko anareo zany, za koa mipetraka ao amin'ny cinquième arrondissement. Raha izaho raha no milatsaka ao amin'ny cinquième arrondissement, mety tsy ho lany. Fa raha hoe i Harifidy Ramanandraibe no tsy lany ao amin'ny cinquième arrondissement, tsy possible zany. Olona 55 olona no nentin'i Raholdina niditra hifidy nitety nitety bureau de vote tao amin'ny CEG Nanisana. Nenjehan'ny olona. Nenjehan'ny olona ary tafaporitsaka moa izany ny sasany. Sefo fokontany anankiray saika novonoin'ny olona teny Ambohidahy. Ny zavatra tiako halazai- ny zavatra tiako hazavaina aminareo zany de zao e, hiakatra le vokatra avy any amin'ny ambanivolo de na firy na firy ny vato azonareo teo amin'ny tampon-tanàna dia tadidio fa resy nareo. Io le zavatra nolazaiko io. Fanafodiny, arovy ny vatonao. Tsy midika zany hoe tsisy nifidy ho an'le olona, ho an'le olona tiany tany ambanivohitra. Fa rehefa vita le PV de tsy mety amin-drahalahy de tonga de bodongerina fotsiny araky le navoaka iny hoe ohatra zao nen'ny nen'ny Goulamali zao ohatra, tsisy fifidianana tany fa tonga de efa précoché daholo, reny zany nalefa any ambanivohitra reny, tsy Goulamali irery no candidat tao, candidat tao fa nisy koa tao. Misy miresaka amiko zany fa avy eo tsy izy irery fa maromaro zareo kanefa na izany na tsy izany tezitra le vahoaka hoe aa ty kosa zay tsy mila an'ity Laurent ty intsony, zany hoe national le tsy fitiavana an'i Laurent raha tianareo zay, national le izy, arovy zany ny vatonareo, arovy ny safidinareo. Tonga ao amin'ny tsotsorimamba tsy isarahana tsika zany zao. Na, non, tsotsorimamba isarahana. Hipetra-potsiny nareo sa hiaro ny vatonareo? Ny olona fidinareo, sao dia mieritreritra nareo hoe andeha hanao recours. Hafatra indray ity faharoa, mieritreritra nareo hanao recours. Dia tadidio fa isaky ny olona fotsiny. Ary tsy rarahian'ny olona. Satria ny fanapahana dia aty Antananarivo. Any Antananarivo zany. Fa tsy any aminareo. De na i na inona inona ataonareo ao rehefa avy eo de efa entériner-n'ny HCC sy ny ceni aty Antananarivo any Antananarivo de am'izay fotoana izay matimomoka ny safidim-bahoaka. Matimomoka ny safidim-bahoaka. Matimomoka ny safidinao. Inona zany ny atao ao amin'ny Tsihombe zao? Tsisy fifidianana atao. Tsy maintsy miverina. Tsy maintsy misy fanaraha-maso akaiky eo. Mahay mandray ny andraikiny ny vahoakan'i Tsihombe, mahay mandray ny andraikiny ny vahoakan'Ambilobe. Zay le izy. Raiso ny adidinao, raiso, arovy ny vato narotsakao satria raha ohatra fotsiny zao raisiko ny an'i Harifidy Ramanandraibe, 23%. Fantako tsara ny toetran'i Harifidy Ramanandraibe ary fantatro koa na ny vola ao am-paosiny ary. Tsy i Harifidy Ramanandraibe nandeha hanam-bola hoe ho zaraina isan-tokantrano. Tsy manana an'izany izy. Fa ny fony sy ny sainy sy ny fanahiny no nentiny nakapoka tao. Ary raha ohatra ary lazainy izany, tsy mahamenatra ny teny an'izany, zandrin'ny tenany izy, fa tsy hoe miaro azy aho akory. Ny tomobiliny no tokony natao, tompoko nataony garantie. Tokony ho fantatry ny besinimaro izany. Nataony garantie nanao naka vola tamin'olona izy hoe mba meo an'ity mba ampindramo an'ity aho fa ty ny garantie. Ahafantaranareo hoe ni-fonce le olona hanavotra an'le firenena. Dikan'izany i Harifidy tsy andeha hividy olona sy ny karazany. Nahazo 24% izy. Ny ny olona nifidy an'i Harifidy Ramanandraibe zany tena nandeha nifidy amin'ny fony. Hitanareo amizany eh? Fantatrareo tsara fa premier tour zany hoe manana 24% ao Antananarivo, tsy négligeable zany. Mody manao tenue ana. Badge ana CENIR lerony. 25 olona. Tamin'ny toerana sasany 15. Dia tonga tao Ananisana mifidy hoe manao mission izy fa ao ny hifidy. Hay ireo olona ireo rehefa natao ny renseignement noteteziny daholo ny bureau de vote, centre de vote tao amin'ny cinquième arrondissement. Efa tara ry zalahy zany vao ni-reagir hoe hay le olona ny ceni le 15, le olona 25, hay mitety ny centre de vote tao amin'ny cinquième. Dia azonareo eritreretina ve zany? Iza no maniraka an'izany? Mazava be. Zany zany, ary reo olona reo tsy mitondra karapanondro an. Aleo hazava an. Tsy mitondra karapanondro reo olona reo. Misy olona indray mitondra karapanondro efa mifampitsinialina ry zalahy, efa mifampitelefaonina ry zalahy hoe zao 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 zao. De ohatran'ny par coïncidence retsy ny tompon'andraikitra etsy an, dia miditra retsy, karapanondro ampitoviana tsy mitovy ny sonia. Karapanondron'olon-kafa nentin-drahalahy. Takany tao amin'ny sefo fokontanin'i Nosy Be, le tratra tany amin'ny le boay kely navoakan'ny polisy iny. Araky ny teneniko ankeo hoe raha sanatria ve ny mpanohatra, ny opposition, za tsy miteny hoe tim, fa ny collectif ohatra, no nitondra sy tratra ohatran'ireny, tena miteny aminareo fa tonga dia direct any Tsiafahy na any Antanimora. Voaka moramora fotsiny le zanak'anabaviny, zanak'anabaviny Fidy TMH, ohatran'ny olona rehetra, ohatran'ny tsy nanao heloka. Jereo ny lalàna, firy taona ny sazy mahazo an'izany, ny sazy miantra mahazo ny olona mangala-bato izany. Tentative fotsiny, intention vao acte hozy ny fitsarana, hozy ny lalàna. Ohatran'ny tsisy n'inona natao. Ka zay ny zavatra ampitaiko ary zay no nahatonga anah hoy zaho hoe aa na ohatra ary elah vao avy ny hoe. Nanao contrôle vidange sy ny karazany de la tsy hoe olona olona ho faty rahampitso na hoe olona tu as à plaindre, au contraire, au contraire. Fa amintsika manko zany hoe mankany amin'ny hôpitaly zany, ah bon courage an, merci aloha pour la les encouragements, je vous remercie énormément fa tena mahatsiaro aho hoe tsy adinonareo fa tena misaotra betsaka, kanefa na izany na tsy izany an, Sarotra amiko koa ny hoe iny andeha hiondana fotsiny hoe haka repos nefany misy zavatra tokony teneniko, misy zavatra tiako ampitaina aminareo ka zaraiko aminareo mihitsy tena amin'ny fitiavana hoe raiso ny andraikitra, raiso ny adidy, arovy ny vatonareo, arovy ny safidinareo. Aza miandry an'ireo leader politique ireo. Aza miandry an'ireo. I misy fatin'alika amin'ireo tena teneniko anareo. Misy fatin'alika amin'ireo tena teneniko zany. Fatin'olona moa zany e, azafady tompoko. Satria efa nazavaiko teto hoe iza no mety kokoa, iza no mendrika kokoa antsoina hoe fatin'alika sa fatin'olona. Efa nolazaiko anareo hoe ny alika fidèle. Malala ny tompony izy, malala ny, tsy mamadika mihitsy zany alika zany. Rehefa ry ny nanavotra azy, ry ny manome sakafo azy any, tsy mamadika, tsy mamadika an'inona izy. Fa omeo, manampiana ianao olona e, omeo izy hoe ianao ihany ny anay e, ianao, hay izy aty mikôzy ary ambadika ary. Tonga amizay ny tolona, ah andao hiandry confrontation aloha izy. Oay le aza, ahoana zany? Fa nga Antananarivo ihany no misy olana fa eran'i Madagascar hiandry confrontation amin'ny inona? Ray zay. Faharoa, vaovao indray ity fa ivelan'izay zavatra izay. Mare tsika fa zao zany e, mba tsy hitenenako azy androany an, satria za tsy te hanao ohatran'le olona hoe saro-pady manko zany resaka hoe déplacement zany an, zao fotsiny no teneniko anareo zany hoe misy zany rahampitso tsy maintsy ho teneniko anareo hoe zao ny zavatra mitranga, zao ny zavatra mitranga. Fa ny fanontaniana dia hoe fa nahoana e? Inona ny zavatra mitranga e? Feheziko amin'ny teny indray hoe ce pouvoir vacille. Tonga elaela fandehan'io revy io. Ary mila mitandrina tsika vahoaka satria tsika koa mety ho tratran'ny manipulation. Raiso ny adidy sy ny andraikitra, arovy ny safidinao reo. Ho anareo izay mety ho victime an'izany any amin'ny faritra, izany recours recours-nareo izany tsy hitondra ho aiza izany. Raha vao tafakatra ao anaty bureau de vote ka lasa, na aty Antananarivo, any Antananarivo ary, de tratran'ny tonga de ohatran'izao valiny hoe ah rehefa nisaina ny fanisam-bato sy ny karazany sy ny karazany dia négligeable ny recours ataonareo satria raha isaina fafana reto zany fafana reto de mbola misy an'ireto resinareo zany. Voilà. Quitte même mamafa izy koa ne hanao recours koa izy hoe ah tary koa nareo nanao an'izao nanao an'izao de hozy izy ny any amin'ny HCC sy na sy ny anona ohatran'izany hoe fafany ity de fafany ity de resy ianao. Resy nareo. Satria aza adino fa retsy anie no mercenaire an'le fitondram-panjakana araky ny teneniko hoe iza moa ny afaky ny contrer an'i Andry Rajoelina amin'ity machine électorale eo am-pelatanany ity. Iza? Marina anie le, asa nareo raha nahita fa isaorako aloha ny journal. Journal de l'Ile Rouge, JIR. Marina iny, efa noteneniko iny hoe iza ny andresan'i Andry Rajoelina amin'io machine électorale eo am-pelatanana io. Ny chef fokontany, ny ceni, ny délégué, ny ny HCC, une partie an'ny tafika, ny gendarme plutôt, pour ne pas dire hoe manaraka ny baikony daholo, ny polisy. Avahako ny miaramila sy ny beret vert sy ny beret bleu. Zay no mahatonga ny bomba mody manao fihetsika misy inona izy teo sport any amin'ny tafika mena ireny. Te hanao séduction izy ary te hametraka hoe za ny rôle. Mezan'ny bandy fotsiny. Grand écart ara tsy vitany. Nefa izy miseho rôle, manao anona eo izy, manao fonctionnaire be. Ka le zavatra tokony ho tonga saina tsika ary malaky sy haingana. Zay angamba ny amizay. Saika nidirako ihany le ankiray teo fa aleo aloha andefa hira kely anankiray fa nisy nangataka ity. Ity hira ity zany rehefa misy vanim-potoana dia tia ny miainga. Mailo isika ny titre. Afaka manoratra nareo dia mametraka fanontaniana voavaky daholo. Dia mba manaova j'aime sy abonnement azafady tompoko a! Hoe mi-s'abonner amizay isaky ny vao manomboka dia tonga dia hita eo amin'ny appareil anareo foana le izy. Ndao ary tompoko. Ya, tapahako eo fa tohizantsika iny avy eo an. Ho antsika rehetra zay hiditra hoe nisy structure zay natsangana zany an, mitarika antsika handefa MP an, araky ny lazaiko hoe fotoana izao hametrahana ny ze eritreritry ny vahoaka satria maro ny vahoaka tsy afenina izany fa eto amle fanapahan-kevitra zany no matatahotra tsara mivondrona amina tsy hoe plateforme na ohatran'izany fa structure anakiray afaka miditra MP nareo indrindra indrindra fa isika aty ivelan'i la frantsa zany no tena inona izy teo asaina amin'izany amin'izany hetsika izany. Ity hetsika ity dia tsy hetsika le hoe andeha hilahatra eny an-dalambe na andeha hamorimory olona eny an-dalambe, tsy izay le izy, fa ity hetsika ity kosa nefany dia mieritreritra sy ny Andao atao hoe ilaina ny fanovana any amin'ny firenena. Ka amina fomba ahoana na fomba ahoana, amin'ny maha amin'ny fomba repoblikana rehetra ary ny fomba amina valeur universelle rehetra araky ny lalàna eran-tany hoe ny vahoaka no andriamanjaka dia izay ny antony ity mouvement resahako aminareo ity. Ilaina ny manjohy izany mouvement izany ary voalohany tena apetraka hoe tsy hoe raha ho tonga ao ianao dia lasa enta-mavesatra fa manana ny zavatra entina koa ao anatin'ilay zavatra atao. Leo ny HCC sy ny ceni Elie Dorin fa efa tsy amin'izany intsony ny phase fa efa ao anatin'ny phase ny fahatezeran'ny vahoaka tsika amin'izao ry Elie sy Dorin, zavatra hafa izany fiarovana ny safidy no tokony atao ary tsy avela hitazana fotsiny ary tsy avela irery ilay vahoaka. Eny tompoko. Ny aty ivelany no tena resahana amin'izany. Hitako nenao iny i Alpha, efa tadidiko le teninao fa tsy midika izany hoe adino nareo fa misy antony matoa ny hoe aty ivelany no tena taritina ao anatin'izany. Hanao veloma tsy afatra mivalapatra lava be fa tsy maintsy kalinina ihany koa ny muscle sy ny hatanjahana satria mbola ho lava koa rahampitso. Rahampitso mbola misy ny propagande-n'ny aty ka dia ndao raha fa hanao veloma tsika mandra-pihaona tompoko. Ny amin'ny lahady koa mbola misy koa aty. Tsy afenina aloha fa le safidy aloha de tsy safidy tokoa an. Miala tsiny an, tena miala tsiny aminareo safidy an. Ndao tompoko. Aza adino ny manao ny abonnement an! Efa vonona izay hozy izy ny ny hazo midoroboka mba henoy tsara le frappe fa tsy hoe an. Veloma ary an, mandra-peona an, daholo zany an. Mahaiza mandinika tsara ny zavatra atao, samby ho tahian'Andriamanitra daholo, veloma tompoko. Adinoy zany recours zany, tsy amizany intsony fa alao haneho ny heviny ny vahoaka, aza ariana eny antenatena an-dalana ny vahoaka, fantany ny tiany, fantany ny tokony ataony. Veloma tompoko.